Faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity lahady maraina fahina amby roapolo ny volana novambra ity, ary misaotra an'Andriamanitra hatrany tsika fa nomeny famindram-pony, nomeny heriny mandrakariva, ary koa tsy mitsahatra izy dia mihay sy mitahy antsika amin'ny fahafenony. Alohan'ny derantsika ny amin'ny mofinainan'io dia vavaka isika. Ry tompo be fitiavanao, mbola velom-pisaorana anao izahay ny amin'ity maraina ity. Misaotra satria tombontsoa lehibe no ananany miaraka aminao. Misaotra ihany koa satria na ny fahavelomanay izao aza dia avy aminao izany. Mankasitraka feno ny amin'ny fitantananao, ary mankasitraka sahady amin'ny mbola ho ataonao, indrindra ho aminay tsirairay avy izao. Mihitsy mahatoky manko izahay fa ianao dia mihaino tokoa, mamaly vavaka tokoa, mihay anay tokoa, ary mitsimbina anay amin'ny lafiny rehetra. Koa mitenena raha io fa voniko iainana izay. Anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe tompon'ny sabata. Nalaina amin'ny Matthieu 12:29 manao hoe fa tompon'ny sabata ny zanak'olona. Amen. Nibaiko ny mpiaino azy izay tsy ho gaga i Kristy raha novelariny teo anatrihan'izy ireo. Tamin'ny fomba fijery izay midadasika kokoa, zava-miafiny ho avy hoy izy ny ao amin'ny Jaona 5 manao hoe avy ny andro hoy izy izay andrenesan'ny olona rehetra nebasana ny feony, dia hivoaka izy izay nanao tsara dia ho any amin'ny fitsanganana ho fiainana, fa izay nanao ratsy kosa dia ho any amin'ny fitsanganana ho fahamelohana. Io toky nomeny momba ny fiainana ho avy io anefa no efa nandrasan'ny Israely hatramin'izay fa ela mihitsy, ary izany no efa nantenainy ho azy tamin'ny fiavian'i Mesia. Ny an'ny fahazavana afaka anazava ny aizin'ny fasana dia mamirapiratra teo aminy, nefa tsamban'ny fanarahana izay sitrapon'ny tena fotsiny ihany izy ireo. Nandika an'ireo lova-tsofina notazomin'ny rabo Jesosy ka tsy nihevitra ny fahefan'izy ireo, noho izany dia tsy afaka ino izy ireo. Ny fotoana, ny toerana, ny anton-javatra, ny fihetseham-po mahery vaika izay namen'ny mpivory dia samy mitambatra mba hahatonga ny tenin'i Kristy teo anaty Sinedraona handraika bebe kokoa. Nitady ny ain'ilay nanambarany tena no mpamerina ny Israely tamin'ny laona ireo manam-pahefana ara-pivavahana ambony indrindra tao amin'ny firenena. Nentina teo anatrihan'ny fitsarany tany ny tompon'ny sabata mba hamaly ny fiampangana azy ho nandika ny lalàna momba ny sabata. Rehefa tsy natahotra toy izany nanambara ny asa nanarana azy izy dia gaga sady romotra ny mpitsara nijery an'i Jesosy nefa tsy hita akory izay zavatra entiny hamaliana azy. Tsy nanaiko ho diso na hampianaran'i Jesosy akory ireo olona ireo. Tsy niala tsininy amin'ny fihetsika ny avian'ny fitarainan'i Jesosy na nanazava ny antony nanaovana an'izany, fa nifototra tamin'ny mpitsara izy ka ny mpiampanga indray no nanjary voapanga. Nomeny tsiny izy ireo noho ny hamafin'ny fony, nomeny tsiny izy ireo noho ny tsy fahalalany ny soratra masina. Ny takela tsirairay na ny tantara tsirairay na ny foto-kevitra tsirairay na ny faminaniana izay ao amin'ny testamenta taloha dia mamirapiratra ny voninahitra ny zanak'Andriamanitra. Raha mbola naorin'Andriamanitra koa ny fanompoam-pivavahana jiosy manontolo mba faminaniana voatambatra manondro ny filazantsarany Kristy, dia izany no ambarany mpaminany rehetra fa amin'ny anarany no azahoan'izay rehetra mino azy ny famelan-keloka mba azahoana ny fiainana mandrakizay. Aoka i Kristy ho tompon sy mpamonjy anao. Aoka hanana fahalalana tsara ny soratra masina tokoa isika mba tsy ho very hevitra tahaka ny fariseo sy ny mpanorandalàna izay mihevitra ny tenany ho ao anatin'ny fahamarinana tanteraka kanefa diso ny zavatra hainy. Aoka isan'andro dia hanavao ny fahalalana, hampijoro ny finoanan'i Kristy, ny fahalalana ny ten'Andriamanitra isika, mba tsy hisy hanozongozona antsika ny amin'ny zavatra ny ho avy. Ary aoka hitombo
hery mandrakarivana ianao eo ampiandrasana ny Kristy ka handray ny satrim-boninahitry ny fiainana tokoa rehefa tonga izay fotoana izay ka hiditra amin'ny fifalian'ny Tompo tokoa isika. Vavaka isika, misaotra anao izay ray hony amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Misaotra anao fa mahatsiaro sambatra izay manana anao. Misaotra anao ihany koa ny teninao izay posako aminay tsirairay avy. Androany izay dia mangataka aminao manokana mba hijerenao ny tsirairay avy, indrindra ireo tsy salama. Tompo fantatrao ny mahakasikazy manontolo na ny tenany na ny zavatra ao anatin'ny vatany rehetra. Ko mangataka ny hitsim-ponao izahay mba hakasikazy manokana tahaka ny kasihan'ireo izay marary. Fony ianao teto tany tahaka ny nanasitrananao ny boka, tasitrananao ny jamba rehetra no angatanay mba hanasitrananao azy ankehitriny. Mangataka aminao ihany koa mba hijery manokana an'ireo izay manam-paniriana ny anan-janaka nefa tsy mbola nahazo ankehitriny. Fantatrao ihany koa ny fanirian'ny fony, ny latsa rehetra izay mety ho misy eo anivon'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina. Kanefa ianao ilay Jesosy, ilay tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany dia manana ny fahefana sy ny hery hampisy ny tsy misy aza hatomombana ny tsy tomombana. Dia mangataka izahay mba hamalenao vavaka azy ireny. Ianao no andro fanantenanay, ianao no herinay. Anaran'i Jesosy, amen.